Olona tsisy vina maro intsony, indrindra eo amin'ny sehatry ny sosialy, ankoatry ny maha mpandraharaha azy ilay olona antsoin'ny maro hoe Anil Pala. Ankoatry ny hetsika maro samihafa ara-tsosialy izay efa fanaony moa dia mendrika ho deraina izany ary notolorana mari-boninahitra Grand Croix de deuxième classe ary ny tenany ho fankasitrahana ny zava-bitany. Je voudrais également témoigner ma reconnaissance et toute ma gratitude au gouvernement malgache qui m'a décerné cette décoration. Teratany indianina aho nefa efa mahatsapa fa tena malagasy. Izay no nambaran'Andriamatoa Anil Pala nandritra ny lanonana nanolotana azy ho Grand Croix de deuxième classe izay notanterahina omaly alina tetsy amin'ny Hôtel Colbert. Izy moa, ankoatra ny maha mpandraharaha azy, dia fantatra indrindra amin'ny asa sosialy ataony miaraka amin'ireo fikambanana isan-tsokajiny eto amintsika. Izay indrindra no nahatonga ny fitondram-panjakana malagasy nanolotra azy izao mari-boninahitra izao. Et pour essayer de faire plus, car si c'est un plaisir de recevoir, combien il est plus grand gratifiant de donner. Anil Palaha dia efa nitantana ireo club de service maromaro toy ny Rotary Club Anosy na ny Rotary Club Ivandry. Izy ihany koa dia efa filohan'ny fikambanan'ireo teratany Hindou eto Madagasikara. Olon-manan-kaja maro, teratany malagasy fa indrindra ihany koa vahiny no tonga nanatrika ny lanonana omaly alina izay nofaranana tamin'ny fiaraha-misakafo. Et je tiens à remercier le président de hautes autorités de la transition et que le meilleur reste à venir.